Fifaliana indray no hiarabana anao sy ny ankohonanao izay manaraka izao fandaharana izao ary manonona ny fiadanan'ny Tompo ho aminao. Andeha tsika hiaraka hivavaka. Andriamanitra Tomponay o, Andriamanitra lehibe Ianao, Andriamanitra tia anay Ianao. Ankehitriny, meteza hamindra fo ary hamela ny helokay tsirairay avy, satria izany heloka izany no efitra mampisaraka anay aminao. Andriamanitra o, mitondra am-bavaka manokana aho ho an'ny Kenzo kely any Sambava any. Tsy salama izy Tompo malala. Ianao anie hamindra fo aminy ary hanasitrana azy. Ary ianao ihany koa anie hamindra fo ny ray aman-dreniny ka haneho ny fitiavanao ao anatin'izany tokantrano izany. Mahatsiaro manokana ny mamany, mahatsiaro anao. mba hiditra an-tsehatra eo amin'ny fiainan-tokantranon'izy ireo ka hanasitrana izany zanany izany. Jesosy malala ô, Ianao anie hikasika ny loharanon'aretina ao amin'ny Kenzo kely ka hanasitrana azy. Tahio ihany koa ny ray aman-dreniny. mba ho fitaovana mahomby eo am-pelatananao amin'ny fikarakarana izany zanany izany, ka hanome azy ireo ny fahafaha-manao sy ny fahendrena hatrany ianao. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anonona sy angatahana ny vavaka. Amen.